Tontolon'ny fizahan-tany kosa indray dia mpizahan-tany telonjato mahery avy any Italie no nigadiny natao amin'ny seranam-piara-manidina Nosy Be tamin'ity androany ity. Tsy maintsy manao fitaliana TDR avokoa ireo mpizahan-tany ireo rifloreo. Efa amam-bolana maro no niandrasany vahoaka ny Nosy Be sy ny mpandraharaha ara-mpizahan-tany ao an-toerana. Ny fisokafany sidina iraisam-pirenena ka hidiran'ireo mpizahan-tany maro hamelona indray ny toe-karenina any an-toerana. Androany maraina no nigadina tao amin'ny seranam-piara-manidina iraisam-pirenena Fascene Nosy Be ireo mpizahan-tany miisa 300 mahery avy any Italie. Noraisina avokoa ny fepetra rehetra momba ny fahasalamana ka isan'izany ny tsy maintsy anaovan'ireo mpizahan-tany ny fitiliana TDR eo ampahatongavana. Io zany anisan'ny voalohany hoe tonga eto Nosy Be fa milahatra zao dia efa ho avy indray ny manaraka zany dia iretin'ny tampany avy any Mayotte dia manaraka ihany koa ny Avril avy amin'ny la Réunion dia tenena zany fa mitombotoana amin'izay ny fahatongavan'ireo fizahan-tany avy any ivelany sy tsara fantatry mamatiny io raha tonga eto Nosy Be tena hizahan-tany izy zany dia Nosy Be anisany ataontsika hoe tena hoe destination touristique anisany malaza eto Madagasikara dia fandraisana andro ngamba tena tsy maintsy hoe atao tsara fandremana an'ireo mpizahan-tany tonga eto ny fandraisana azy ary indrindra moa efa ny tena manokana ny olona tamin'ireo mpandraharaha amin'ireo rehetrarehetra izay napetraka rehetra momba ny fahasalamana ary indrindra dia fikarakaraina tsara amin'ireo mpizahan-tany io satria ireo no ambasaderantsika voalohany. Raha ny fantatra miankina amin'ny fizahan-tany avokoa ny ankamaroan'ny fiainan'ny mponina ao an-toerana izay nikatso nandritra ny roa taona be izao. Sahirana niaraka tamin'izany ihany koa ny teo anivon'ny commune raha toka ny 50 mponina tany an-toerana izay tsy afaka nandoetra ara-dalàna vokatra ny fahasahiranana. Zava-dehibe izao fisokafan'ny sidina iraisam-pirenena izao raha ny nambara lehibe ny tanàna. Impody ny fiainam-bahoaka eto Nosy Be satria miankina amin'ny turista ny fiainam-bahoaka jiaby eto Nosy Be tegna hoe ravoravo izay hay eto Nosy Be amin'ny fahatongavan'ny zao turista zao ravoravo izay efa mankasitraka anareo amin'ny fahatongavan'ny vola ela loatra mijanenaka naviny any voalohany olona satria fahitany amin'ny maso na veto ny avion ny hosy izay tonga ny passager. Velom-panantanana ihany koa ireo mpisehatra amin'ny fizahan-tany ao Nosy Be satria efa hita fa misokatra ny sidina avy any ivelany miazo ity seranam-piara-manidina iraisam-pirenena ao an-toerana ity ka velom-pisaorana ireo mpikarakara sy ny fanapahan-kevitra no raisy ny fitondram-panjakana malagasy izy ireo tamin'ny famaliana ny etaetany. Faly tokoa zany izay eto mpandraharaha eto Nosy Be ary mino sy matoky tsara za fa mety hafaliana aram-boagna koa zany amin'izay manana activité ara-toe-karena zany eto amin'ny Nosy Be satria io raha tourisme io zany agnisan'ny zavatra important be amin'ny tany Nosy Be. Tegna ny mahafinaritra zany ny favian'le voly mba ahafahantsika mba miredemary resaka activité touristique ity zegny mba hiverina amin'ny laonina zany économie ny malagasy eto an-tampon-tanànan'ny Nosy Be sy Madagasikara. Ankoatra ity sidina iraisam-pirenena androany ity amin'ny alahady ho avy izao hisy sidina avy ao Mayotte indray iazany Nosy Be miaraka amin'ny ewa ka efa vonona ny ara-pitaovana sy ireo olombelona izay anao ny asa fandraisana ireo mpizahan-tany ary efa vonona miaraka amin'izany ihany koa ireo trano fandraisam-bahiny maro samihafa.